Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Isabelle. Nosoratan'i Rado Andrianiaina. Ary mampionona. Lany Rakotoarisoa. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Io ravaka. Zo Maminirina no hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahaenina. Miala tsiny aloha raha tonga tampoka tahaka an'izao ary izy mivady e. Tsy izany mantsy fa notantarain'i Davida tamiko daholo ny olana mianjady aminareo rehetra. Tena mafy ny mahazo anay ry Monsieur Jao a! Ary zavatra tsy eritreretin'ny saina mihitsy no mitranga ato amin'ity trano ity. Hum! Asan'ny demon izany ry Monsieur Tovo a! Ianao moa nampitady olona hanafaka ny fanahy ratsy misy ato amin'ity trano ity kanefa ohatran'ny niova hevitra tampoka teo indray ko. Fiarovako ny ain'ny vadiko no nampiova hevitra ahy ry Monsieur Jao a! Mandrahona ny aro vadiko io avelo io fa ho taperiny tanteraka hono ny ain'ny aro raha maka mpitondra fivavahana na mpahita hiditra ato amin'ity trano ity izay. Ka inona ary ny hevitra hitanareo fa mety e? Hitady vahaolana sy hanampy anareo ny anton-diako eto satria izany no nahitanareo ny trano. Raha ratsy saina aho dia tsy niraharaha anareo intsony, tsy nanery anareo hividy ny trano aho moa tsy nisy fifanarahana manokana koa tamin'ny nividiananareo ny trano. Saingy tsy mety amiko izany na dia ny nandraisanareo ahy fotsiny aza e. Misaotra betsaka Monsieur Jao a. Tena mila ny fanampian'ise mihitsy izay e. Zava-doza ange ny niainanay alina e. Amin'ny 12 alina no nifampitady eran'ny tanàna. Voatery niantso polisy mihitsy aho. Fa ahoana ry Monsieur Tovo a? Tsy haiko na misy zavatra manainga an'i Niaro na ahoana fa niarina teo am-pandriana izy dia lasa nivoaka ny trano e. Ka tena misy fanahy mitondra azy mihitsy ange raha izany e. Tena izay mihitsy e. Tsy nahatsiaro tena tanteraka izy ary nentin'io zavatra io nivezivezy tany anaty ala tany. Maraina vao hitanay izy nihoso-potaka sy ohatran'ny olona verivery saina. Tena henjana izany ry izy mivady e. Mila mandray fanapahan-kevitra faran'izay haingana nareo. Izay ihany izao vahaolana hitako fa mety. Ka tsy hitanay anie hoe inona ilay fanapahan-kevitra horaisina e. Izay no nampiasa ny saiko eto ko. Raha ny hevitra aloha dia izao e. Aleo amidy ity trano ity fa mitady trano hafa hovidiana nareo. Dia ahoana anefa ny fomba hivarotana azy ka? Tsy olana izany Monsieur Tovo a! Izay ange no nahatongavako eto e! Mpanera ny asako. Ny fanapahan-kevitrareo fotsiny no andrasana dia lafo ity trano ity. Dia mety ho lafo tamin'ny vidiny nividianana azy ihany ve? Humm, ny vidiny aloha miankina aminareo mivady ihany e! Fanananareo ity ka tsy afaka adidy anareo mihitsy aho. Saingy torohevitra ihany ny azoko omena. Inona ary ilay torohevitra ise e? Maninona moa raha andatsahanareo 10% tamin'ilay vidiny nividiananareo azy? Mino aho fa tsy hamono antoka anareo izany. Ka tsy ho maty antoka be amin'izany ve izay ry Monsieur Jao a? Tadidio tsara fa nanome 10% tamin'ny vidin'ny trano anjara an'se anie izay talohan'ny nividianana azy e! Izao anefa ity ho latsaka 10% amin'ny vidin'ny nividianana azy indray ny trano. Ka izay ange no ilazako hoe miankina aminareo mivady ihany io e! Mpanera hoa ny asako ry Monsieur Tovo a! Mbola averiko aminao foana izany. Mamelom-bady aman-janaka ka mila mitady vola mazava ho azy. Aleo handinika tsara izay Monsieur Jao a! Eh, marina mihitsy izany tenin'i Niaro izany se. Eny ary e! Aleo handinika tsara aloha izay mivady e! Ka izao no izy an, rehefa tapa-kevitra nareo dia antsoy amin'ny laharako fotsiny aho. Ok, misaotra ry se a! Izay fa dia mirary soa indrindra e! Misaotra Monsieur Jao a! Fa ho ataonao inona ireny rojo vizy gadanà ireny ry Tovo a? Miala tsiny akia ry malalako a! Tsy maintsy ho fatorako amin'ity ny tongotrao isaky ny hatory satria Tsy tiako ho faty ianao e! Tovo a! Sao dia heverinao fa gadra ary aho? Tsia ry Aro a! Tsy mihevitra anao ho gadra mihitsy aho fa tsy te hamoy anao aho ry Aro malalako a! Aleo fatotra amin'ity aloha ny tongotrao mandra-pahitantsika vahaolana. Aza matahotra ianao fa vaha koa rehefa maraina ny andro. Eny ary e! Ataovy izay hitanao fa mety. Tsy manan-tsafidy akia ry vady malalako a! Soa ny fanapahan-kevitra hitako fa mety. Aza manahy fa ho eto anilanao foana aho fa aza matahotra ianao e! Ary ity basy eny an-tananao, ataonao inona iny? Alao akia ity eto ambonin'ny baiboly eto. Tsy hatory aho mandra-paraina fa iandrenao eto. Za ange tsy maninona intsony ry Tovo e! Natory sy milamina tsara foana aho nandritra an'izay telo andro akisesy izay. Eny e, fantatro anie izany e. Saingy mila mailo foana tsika e. Dia ahoana ny asanao rahampitso ka? Tsy maninona izany ny asako fa matoria ianao e. Ao, ao saromako lamba ianao dia matoria. Fihino ary aho ka. Etsy ary ho fihiniko mafy ianao e. Sao? Sao mihitsy. Dia manofisa mamy a. Ianao koa torak'izay. Eh, resy tory sady ilay vady malalako. Amin'ny 11 sy fifany alina izao. Tena efa te hatory mafy za masoko izany ka. Eh, eh, aleo jerena aloha ny hidim-baravarana dia midaboka kely e. Eh, mety tsara ity. Hmm. Ary aleo afafy amin'izay ireto zavatra nasain'i Neny Ravao afafy eran'ny trano ireto. Zay. Midira raha mafy e. Ary aleo makamaka kely amin'izay f'efa milamina io e. Mbola hiasa koa rahampitso. Isabelle. Nosoratan'i Rado Andrianiaina. Ary mampionona. Lany Rakotoarisoa. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ravaka. Zoma Aminirina no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.